Ny vonoagna raha mamelo tegna atsika beka atsika hazony mafo. Azonareo onogno tsara? Lavanily vonoagna, jirofo ny voniagna, ilangilangy ny voniagna, de ny voniagna amindray zegny raha mifoto voalomantsika jiaby le orinasa jiaby amin'ny faritry misy atsika, beka atsika azony mafo. Atsika koa azony mafo, atsika môra angolegna mihanigny, atsika angolegna mihanigny, beka atsika amindray bôka avy eo angolegna mihanigny hely misy fifidianagna igny, atsika fa mifidy satria za mbô anisan'izegny koa. Andiniky zava-misy izy io za hitanao io. Mandiniky tanàna fiavian-tegna na raha foto-vilomagna tsisy, raha miloman-tegna tsisy, tegna mandiniky raha miloman-tegna tsisy, ka tegna tafagnontany tegna, za tompony mihitsy zay nandiniky tonga de voatsikariko saignanakahy tompony za nandiniky, tsy nisy olo nagnambara za fa tsisy olo nivolagna taminakahy hoe raha karaha zegny fa za tompony fô za mandiniky. Ino ma halandreo halandreo olo malandy ho antsika olo jiôby? Mahalan'olo malandy antsika olo jiôby, antsika malaky mahazo onon-draha fa ireo malandy aby io môra voavezivezy ny saignindreo malandy fa zay jiôby malaky mahazo onon-draha. Niboaka Luc Hervé, Joby malaky mahazo onon-draha, Navy Koto, Joby malaky mahazo onon-draha, za tsy mahay ankoatran'izay fa za ny haiko. Antsika zegny nandesina mihady, zany hoe nandesina amiady ny mafia, hitanareo ein, zavaiko aminareo tsara, ny mahatonga antsika sahiragna, ny mahatonga antsika tsy mety manonga mivoatra, ny mahatonga antsika tsy mahazo onon-draha, araiky, sakafo, sakafo maha olo ny olo, ny vonoagna raha mamelo tegna antsika beka antsika hazony mafo, azonareo onogno tsara, lavanily vonoagna, jirofo ny voniagna, ilangilangy ny voniagna, de ny voniagna amindray zegny raha mifoto voalomantsika jiaby le orinasa jiaby amy faritry misy antsika beka antsika azony mafo, antsika koa azony mafo, antsika môra angolegna amy hanigny, antsika angolegna amy hanigny. Beka antsika amindray bôka avy eo angolegna mihanigny hely misy fifidianagna igny antsika fa mifidy satria antsika angolegna mihanigny hely misy raha hanigny antsika tonga de efa taitry. Tsy haiko aminareo agnatin'ny faritry ny faritry touristique agny tsy haiko, anareo mahita fiadanagna milamigny, zao ty kapoakam-bary antsika mikoragna zao ty 1200, 1300, 1400 kapoakam-bary, tsy haiko aminareo agny na milamigny Fa aminakahy fo zay za mivolagna eto, za mahita ny fahasaroatany, nahita fahasaroatany, de atsika ndesina amy clé ny mafia, fa fandriagna atsika ray amilomantsika tegna, fitadiavantsika vôla, voniagna, beka atsika hazo ny mafo, atsika amindray aha fifidianana angolegna amy hanigny riz cantonais, atsika fa mifidy. Zany tsikariky za mandiniky e karakôry tsara raha ty alesinareo mandiniky volagna anakahy ty fa atsika koa mahay miady atsika koa mahay miady atsika tsy mijery mafy zegny fa atsika mila mandresy possible atsika liberté fa atsika koa tsy mahay mandresy tsika zalahy mahay dobo e zay zaka ambarako Raha ohatra ka antsika ny mahay, antsika miavotro, fa antsika raha tsy mahay miady antsika, antsika angolegna amy sakafo, antsika de efa eo arnaquer taxi brousse ny voniagna, nareo mahay mandiniky zay, fa anareo zay kôfa maregny maregny olo mikoragna, mikabaro raha, ha tsisy baizy ao, baizy lahabako tsy mahavoky. Baizy lahabako tsy avilomantsika tegna ny baizy fa ny zay mofo azontsika aminany am facebook fa koragnana akato moa dinihanareo ndesinareo mandinika atsika zao karaha ataontsika azon'ny ramadany zao koa fa ho akato Allah akibaro six heures atsika fa milomay lomay atsika fa mahazo rano karakatra karaha igny raha mamboatsika zany hoe le président aby reo mandalo ho akaty ireo mandalo ireo koa fa magnano propagande igny angolegna mihanigna atsika Angalagna artiste atsika fa rrrr ao Dinia maray atsika zao sahiragna atsika zao zegny indesindreo bonjour bonjour Larissa bonjour bonjour za misy jaly anao misy jaly za plus que anao koa anao koa misy jaly za plus que anao ny misy jaly za de za mivolagna tu vois le problème tsika andesina atsika zegny edivagna amy clé amy mafy atsika koa azony mafy Kibo tsy mahay tsisy, zaza tsy mahay tsisy, tsika tsy maintsy mihinagna, ko angolegna atsika misakafo, atsika ma- fa za tsy azony zegny, hitanareo za fa namony. Namono za fa namono vato za tsy mifidy. Za tsy mifidy sauf que tsisy varany za mifidy. Fa président république anakay na nino raha ataondreo Burkina Faso satria tiako raha atao Burkina Faso. Tegnany lehilahy tia tanindrazagna mihitsy ary mbola tanora koa zegny le président république ny Burkina Faso. Igny no tiako. Izy koa mitovy lohanakahy lohanareo jiaby io, antsika tsy mijaly antsika Madagascar aty. Kiniantsika mba ma- mandeha miasa mandeha Koety io, kiniantsika mba mandeha miasa mandeha mandeha magnano clandestin, aza misy manambotry olo mandeha clandestin raha tianareo zay magnano zio, ya. Zio tsy rariny ny magnangy mivaro-tegna, miboridagna agnaty facebook, réseaux sociaux, aza misy magnenjika anareo. Fa ny karaha io no tianareo aminay. Anareo Madagascar tsy maintsy mandroso ho anareo. Mandroso aminareo fianakaviagnanareo sy vadinareo, mahazo miasa tsara mipetraka amin'ny tany normal. Tsy mandroso aminakahy io. Tsy mandroso. Tsy hitako ny fandrosoana. Asa tsisy. Anjaranareo mandinika zegny. Antsika andesina amin'ny clé amin'ny mafy. Antsika koa ma- angolegna amin'ny hanigny, antsika tsy maintsy milomay re. Aia alaigna? Hanigny sa nino? Angolegna amin'ny hanigny antsika, amizay antsika mifidy. Izy eo ma amin'ny le 29 mai, avy ma fifidianagna ny député, mahaiza mifidy tsara, olo hainao, tsy angolegna amin'ny vôla anao. Aza mifidy kadida regny efa mameno paosy aby regny, mizava kadida ny olo tompon-tanàgna zay azo hantoko tsy olo tsy hay, mifidiana normaly, ny olo azonao antoko tsara fidinao fa aza mifidifidy olo fahatany olo tsy hainao igny, regny ande hameno paosinany agny eo nareo sahiragna. Zay ny kabaronakahy eto. Aza mifidifidy olo fahatany olo tsy hainao. Fidiana tsara. Avy koa ma fidianana ben'ny tanàna vita ny député io ben'ny tanàna olo hainao tompon-tanàna asa magnano jery fetsaram-belatsihy fa mitiava ny olo tegna ny olo mendriky olo tompon-tanàna zay ny atokisanao fa izy no pre- ho maire izy igny fidiana fa aza mifidy olo hoe amisôra izy lehilahy beau gosse. Bôgôsinany io tsy navinavy fahatany, fa tanoragnanany io tsy navinavy fahatany. Tsy lariny kosa ny olo mandeha mangala volamena tampoka, mandeha mitrandraka efa tsy hainy natao e, mandeha mandevo tegna, mandeha milevigna agnaty agny, mandeha firy metatra firy metatra ambany mandeha mandevo tegna. Za tsy hivolagna raha maro fa misy tany eky tsy fibidagnana avion eky ny ibidagnana avion andeha angalagna volamena fô, hiaka antsika mijaly, tsy lava koragna fa. Izy koa misy olo mivolagna raha marigny eto, adala igny e, lefaka igny, le problème nareo, anareo mbola hazon'ny jeunesse nareo agny, anareo rabenareo agny, areo ngolingolen'olo, fitiavanareo lehilahy beau gosse, miareta hatramin'ny farany, areo fitiavanareo lehilahy beau gosse io, miareta hatramin'ny farany, miareta, midiavy, miareta nareo, ohatra ataoko edy za tsy managna président république, za tsy malagasy. Za tsy haiko varany za managna razagna malagasy tsy haiko varany, ny raha mampalahelo koa aminareo malagasy koa ity ampaparay masigny ty avy izy io paparay masigny koa fotoagnanany izy io ty fa tsy ela ho avy GMJ faty tsy hainao baka avy viagna baka avy hany andoha alefanareo any koa anareo io, mampalahelo antsika malagasy. Tsy mba tsika hoe mba mahatsapa koa hoe fa aa za mba hoe hanagna hevitry hoe de za hoe amty olo tamy tompom-panafana zay nanavotry Madagascar ty mba ray aman-dreny naventy teto naty ny fiadiavagna tanindrazagna tsy mba zay no tsarovinareo fa papa Remasy Jean Paul regny très dangereux a, mangala koa anao mila mila mieritreritry tsara olo olo fa tsy olo mora angolingolen'olo amy raha. Fa adin'ny mafia mahavoa anareo io eh, za koa tsy agnatiny, za koa malaky mahazo ny raha, raha jiaby koragninareo zao fa haiko, ah oui, za fa mahay eh, za tsy azo amin'io, raha jiaby io fangolegna io, ampidirigny fiangonagna marobe mandeha amintsika eto, ny fomban'ny malagasy ny fomban-drazagna tsy jeregna, ariagna dakidakagna, atakalon'olo hafa bôka avy hagny, tsy hainao tany fiaviagna, tsy hainao andohany sy ambitiny. Nagnino? Zegny zegny kabaro. Fa anjaranareo mitsara kabaronakahy teo igny. Na tany misy zo any fo tsy manompo zo. Fa antsika aty alevanareo ono. Isaka misy GMJ mandalo à Madagascar eto alevanareo ono. Tsary tsy misy problème zaka mandalo io. Satria ny firenenantsika mba tsy firenenan'ny GMJ fa firenenan'ny Malagasy. Mais pourquoi firenena tsy hainao tany fiaviagna bôka avy mitondra faty tsy hainao bôka avy tany fiaviagna bôka avy indesy Madagascar eto atsika jiaby igny eo mandany mandany vôla be aminazy igny eo. Imaginez-nareo e. Tsy razagna Malagasy ireo fa raha andesigna andeha hamotiky Madagascar fa tsy tadidinareo hono, nareo tsy mahazo ndrao kôfa mivolagna raha marigna ataonareo adala, tsy hainareo dikany. Tsy mba antsika hoe mahatsiaro hoe ity ray aman-dreny niady tamin'ny fanjanahantany, niady teto, niady mafy teto, regny tsarovintsika matetiky, possible antsika koa nahatsiaro satria razagna antsika razagna malagasy regny niady mafy be, ray aman-dreny aby nandeha nangadingady tany jiaby nandeha nandeha nangadingady canal jiaby lava be lava be nagnamboatra lalagna igny lalagna train mandeha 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 Tamatave aby reny igny, nagnamboatra lalagna Diego Tananarivo aby reny, ray aman-drenintsika niady mafy teto igny, avoa karavasy reny tokony tsarovintsika, mba ho boakantsika koa razagna anany regny koa mba lanjaintsika, possible fa tsy GMJ raha andeha tompointsika. Remarquer tsara, anao koa malagasy anao mahazo fa tsy antsika zegny mila magnanognano raha fahatany, mila matôrantôraka, mila ze raha mandalo regny fa agny e, antsika malagasy fa ny tsisy raha tsy nidirantsika. Ya, antsika nivavaka jo jodanisme an, ny regny nidirantsika koa fivavahagna rô regny Palestine regny nidirantsika ao, nidirantsika koa reo fivavahagna kristiana, fivavahagna kristiana taloha mbala katôlika, katôlika mbala izy raiky nidirantsika taloha fa zao efa misy Jesosy mpanavotra, Jesosy mpanavotra, regny tsisy zaka marigny jiaby raha ataonao aby mandeha Madagascar hoe fa miracle Jesosy, nagnino reo tsy miracle amin'ny tany misy roi igny, ny izy anareo koa magnano nareo mpino fivavahagna kristiana io le mpaminagny sandoko navy igny, izy mihitsy nidriky Madagascar aby reo magnano fagagagna aby regny magnano fagagagna mpaminagny sandoko regny. Satria regny zegny efa misy pouvoir an-draha hafa ataondreo. Areo tsy mangala-konogno anareo fa tonga de efa ah miracle io e, ah miracle io e. Imaginez miracle. Fiaignananao mideky, anao angolegna anao fitagna amin'ny vôla anao, angolegna hoe anao, anao manompo rô anao, tsy Zagnahary ndeha tompoinao velively fa anao mandeha manompo olo tompoinao igny ao fa le Anao tsy mahazo fahefagna amin'ny paradisa, tsisy olo mahalala ny paradisa ary tsisy olo mahalala momba Zagnahary zay. Tsisy olo mahalala raha momba Zagnahary afa-tsy Zagnahary. De ireo milaza aminakahy hoe rahalahy anao miteny mafy be io, anao anao manaiky fa Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra, io tsy zanaka Zagnahary io aminakahy za. Izy koa Jesosy zanaka Zagnahary, za mety possible zanaka Zagnahary. Izy koa Jesosy zanaka Zagnahary, zaho zanaka Zagnahary satria Jesosy mitovy vatagna aminakahy. Fa Zagnahary tsy niteraka, zo tsy nateraka, tsisy olo mahay raha momba Zagnahary io. Fa Jesosy koa zanaka Zagnahary kara mba karakôry nahavitany olo vat managna vatagna karaha Jesosy nahay nagnamboatra tany sy ny langitry, nahay nagnavaka ny ranomasina ndraiky tany. Izy koa izy zanaka Zagnahary, za mety zanaka Zagnahary koa. Zay zegny diny zegny koragna marigny. Imaginez nareo jiaby fa tsy kila raha jiaby miboaka mandalo eto aby io ngolena saignintsika mo tegna ty firenena ty zegny araitsika. Atsika magneky vadin'olo avadikin'olo de io ny vokany. Mahatantesa ny valikitsaka. Atsika ny ahavadiky, atsika ny magnaraka. Hatreto ma zaho mitantara N'ino ma zegny tsy atiavako manambady vazaha? Ny tsy atiavako manambady vazaha, voalohany, maro ny vazaha fa mahita zanako misy sasany malandy io, tsy io tsy vazaha français fa za tsy tia manambady français satria français no nagnandevo Madagasikara ary namadiky ty Madagasikara ty. Azonareo no tsara français kay za koa hanambady français miteraka zaho am français zanako taranaka français dikan'izegny nanaranaka le nagnandevo zaho za tsy mankôka am français ya za tsy mankôka am français zay le raha misy kabaronakahy mbô ambelako akeo anjaranareo aloha mitandregny izy igny raha tsy tambitrinareo aloha tandresinareo rediffusion anjaranareo mandinika kabaronakahy jiaby teo igny ino ma dikan'izay remarque fitiavagna no hatiavantsika hoe. Fahatsiarovantsika maray. Karaha zegny kabaron'i Aïcha Vona e. Aa igny zegny aha anao mbala double nationalité, nationalité-nao fô français fa anao tsy malagasy, anao tsy non fa ny français voalohany ny français alevanareo ny fa tsara ny français no nampiditry ireo fivavahana aby reo teto de nagneky amindray zegny le jodasy teto Madagasikara hoe hoe ohatran'izao ny atao, ohatran'izao ny natao le jodasy io, ary taranaka jodasy io amindray eto boba, boba, zay le raha misy fa antsika malagasy mangalak'ologno tsara antsika malagasy, mila tsy mila raha jiaby mandalo antoragna, antsika ndeha sy hada mafy. Nivoniagna lavanille, nivoliagna cacao, cacao zao mbala niakatrakatra hely, nivoniagna lavanille, nivoniagna langilangy, nivoniagna jirofo, beka tsisy raha miloman-tegna antsika, orinasa jiaby amin'ny faritry nivoniagna, antsika aminjay voan'ny mafy sy laono, anao tsisy business tsisy nino, ah fifidianana angolegna vola hely anao fa lô, kibo tsy mahay tsisy, tany tokoragnanakahy. Atsy andany gasy.